Besoin d'infos ? Un CIV Radio. Ankasitrahana hatrany ianao tompoko lasy tompoko vavy miaraka aminay eto amin'ny onjam-peony antsiva ny fotoana ny fampalalam-baovao homenanao avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao entina amin'ity maraina ity. Olontsotra telo no maty ny herinandro lasa teo tao amin'ny kômina Mahavelo any amin'ny distrika ny Farafangana vokatry ny fifandonana teo amin'ny Dahalo sy ny Fokon'olona. Mandry andriranantsy amin'ny tsy fandriam-pahalemana ireo mponina any amin'iny toerana iny. Fa hanomboka amin'ny volana avrila kosa ny fanisana ny mponina araka ny tatitra avy eo anivony fitoeram-pirenena misahana ny antotanisa. Fiara-pitatitra teny amin'ny lalam-pirenena fahafito no saro ny mpitandro ny filaminana nitondra rongony 100 kilao mahery sy sokatra 5,700 na fenina tao anaty vatapaty. Olana eo anivony kômina Antananarivo renivohitra sy ny ministera eo ambany fiadidian'ny repoblika misahana ny fanajariana ny tany kosa nilaza ny teo anivo ministera fa famerenana amin'ny asa ny tanim-panjakana no atao ankehitriny misy ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny kômina. Etsekilany kosa ny kômina milaza fa tokony entina eo amin'ny filan-kevitry ny tanàna ny fanatsarana rehetra atao eto andrenivohitra. Talata fahaenina ny volana febroary taona 2020 miarahaba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva hatramin'ny farany. Patrick Rakotonirina no mikirakira ny lafiny ara-teknika, haingo malala Natalia no anolotra ny vaovao amin'nyity maraina ity. Avy hatrany dia ny vaovao mikasika ny fahatrarana ireo rongony 100 kilao sy sokatra misa 5,700 teny amin'ny lalam-pirenena fahafito no anokafantsika ny fampalalam-baovao. Ny andro ny 4 febroary tokony tamin'ny folora alina nisy fiara lehibe sprinter iray nitondra vatapaty izay avy any amin'ny faritra atsimo iny ka nizotra hiakatra eto andrenivohitra izany. Nandritra ny fandalovana ity fiara ity teo amin'ny sakana na ny baraje izay napetraky ny polisy dia tsy nentiny janona ny mpamily fa ny roso hatrany. Nampiaya ireo polisy izay nanao ny sakana izay fihetsika izay ka avy hatrany ireto farany dia nanaradi tamin'ny moto avy a Torino ary nampilaza ny teo anivon'ny komisaria fohibe ny makasika ity zavatra nitranga ity. Tetsy an-daniny nampilaza avy hatrany ny komandin'ny hery vonjitaitra ny avy eo anivon'ny komisaria fohibe mba hisakana ilay fiara raha tonga eo amin'ny baraje faharoa izay sahanyreto farany teny alakamisy Nambohima. Teo dia tsy afa-nitsoaka intsony ity fiara sprinter ity ary ny roso avy hatrany tamin'ny fisavana ireo mpitandro ny filaminana. Tratra tamin'izany ny rongony folo gony izay mitotaly 100 kilao mahery no sarona voalohany tao anatin'ilay fiara niaraka tamin'ireo mpandeha izay miisa 4. Ny mikasika ilay vatapaty kosa dia tsy nahitana taratasy ary tsy nisy selage izany ka vao maika nampitombo ny aiahan'ireo polisy nanao ny fisavana. Nentina avy hatrany teny amin'ny komisaria fohibe ilay fiara sy ireo mpandeha ary ireo rongony folo gony izay sarona. Rehefa niroso tamin'ny fanokafana ilay vata ireo polisy dia mbola nahitana valizy telo lehibe ihany koa izay nanafenana sokatra miisa 5,700. Notanina avy hatrany ny mpamilin'ny fiara ary taorian'ny famotorana izay natao taminy dia nilaza ity farany fa ny sakara no misy ilay tompon'ireo entana ireo ary mbola mitohy noho izany ny fikaroana ataony eo anivon'ny polisy pirenena momba izay raharaha izay. Efa natolotra ireo tompona andraikitra avy eo anivon'ny rano sy ny ala avokoa ireo sokatra misa 5,700 izay efa maty ny dimy tamin'izy ireo raha ny fanazavana azy teo anivon'ny polisy pirenena. Ireo olona sarona niaraka tamin'ireo rongony 100 kilao sy sokatra misa 5,700 kosa dia atolotra ny fampanoavana amin'ity anio ity. Lafiny tsy fandriam-pahalemana kosa no izantsika ny fampalalam-baovao. Voatery matory any am-piangonana ny ankamaroan'ireo mponina any amin'ny kômina Mahavelo distrika ny Farafangana no ny tsy fandriam-pahalemana. Tapitra ilain'ireo jiolavy koa ny fananan'ireo mponina any amin'ny toerana hatramin'ny biby fiompy sy ny kojakojan-dakozia. Nisy noho izany ny hetsika fanafihana nataon'ny Fokon'olona
olona avy amin'ny komina Mahavelo tamin'ny fokontany Analafy izay voalaza fa misy ireo dahalo ny herinandro lasa teo. Nisy ny fifandonana ka olona misa telo no maty nandritra izany. Ny roa voatifitra raha toa ka maty andrano kosa ny iray nandritra ny fandosirana ireo dahalo. Toy izao ny fanazavana entin'ny mponina avy any an-toerana Ramatoa Matavimana Ravao Georgina. Izany hoe ao amin'ny kominan'ny Mahavelo sy lavitra ny kominan'ny Tangainona. Ao amin'ny kominana Mahavelo misy ny fokontany hoe Analafia. Ao izany ny toerana fitobian'ny dahalo rainaina any amin'ny faritra Tsafosoro. Efa ela izy efa folo taona, efa taona maro izany izy izany no nanelingelina fiainan'olo tao amin'ny alalan'ny fandrobana, fangalarana, famonoan'olona izany asan'zareo tao. Ka mbola mitoy izy io ankehitriny ary ny amafy ny amafy. Ka rehefa ny amafy ny amafy ohatran'izany izy efa tsy hitan'le fokon'olo tsony ny ataony, de hoe andao tafiana any io fokontany Analafia io. Nandeha tany izany ny fokon'olo nafanafotoko. Ka rehefa avy takaiky ny fokontany io ka nidaly tsy ny eo an-tany ny fantany daholo izay paikady rehetrarehetra, tonga dia nitifiriny ilay fokon'olo. Dia nisy ny lavo moa izay raraotiko ihany fa miondrika mpanajana amin'ireo maty tamin'izany fifandonana izany. Dia vao nanomboka mitifitra zareo a, dia nisy ny maty roa. Dia ny anankiray moa nisy ny maty roa dia tonga samby nandositra izany nilefa le fokon'olo. Dia amin'ilay milefa io izany misy miampita rano. Dia tamin'ny ampitan'ilay rano izany a nisy anankiray izay sy tafampita fa maty tao anaty rano tao. Tsy fantatra hoe noho nyratra nahazo azy ve, sa nisaretim-po ve, sa tsy nahay nilomano mihitsy zay maty tamin'io fifandonana io. Miantso ny fitondram-panjakana mba hamay olan'ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo antsinanana io noho izany ny mponina araka ny fanazavana rahantsika toy izao. Fa ny zavatra mahagaga hatramin'izao de mbola ndray ndany zany mbola tsy azo, fa ny mpitandro filaminana na azo anankiroa de mbola mitohy zany a ny fanafianan'io toerana io. Fa raha jereko zany a efa fantatra hoe misy ala ao amin'ny fokontany Analafia io, misy ala itobian'io ziolahy io. Ka angamba mba manainga mangataka amin'ilay labaladian'ny mpitandro filaminana mba ampiasa izay stratégia, satria natao ho an'izay nge ny mpitandro filaminana, ampiasa izay stratégia amokorana an'io dahalo izay miary ao io. Satria araky ny eno dia ao zareo ny mahandro, misy vehivavy dimy miaraka amin'izareo ao, ao ihany koa izy manao ny tony bala vita gasy tony ary rehefa avy eo dia manafika. Tsy vitan'izay fa mampiroro, mandefa mesazy, mandefa telefona hoe tonga zahay, mandefa taratasy ho tonga zahay, ary manao ho tonga zany dia tonga tokoa izy. Fa tsy vitany mangalatra ihany fa mamono ny be ny tanàna na ao Tangainona zany na ao Mahavelo zany efa nandefasana taratasy hoe ianao be ny tanàna miseho anao matanjaka, mamory vahoaka manafaka anay io dia miomana fa ho tafianay. Basy vita gasy no entin'ireo dahalo manao ny asa ratsiny mariana fa toerana tsy lavitra ny tanànany farafangana io toerana io saingy anjakany ny asan-dahalo tanteraka. Mampiorohoro amin'ny fandefasana taratasy ihany koa izy ireo amin'izany. Toy izao ny resaka momba izay. Tsy mahandra trano fa ampiangonana ankamarozany matory, satria raha mandeha misitokotoko matahotra no voatafiko mako. Dia hatramin'izao zany dia mbola sy mahandry fahalemagna igny faritra Tsafosoro igny, fendrindrana aty avaratra. Na eo ary firesaka eny any fokon'olo afanampo izy sisy raha agnatagnany vato, sangirany hoentinao anafiky dahalo, manabasy manabala. Mpitandro filaminana ihany no afaka hagnano an'izany, ary sy lavitra fa a quelque kilômetre mba hoe avoly doazo 3 kilômetra miala ny chef lieu de district ny farafangana nge misy an'izany. Ka ho etao manararaotra ao anareo mpitondra fanjakana ka zahaposy na ivahoaka ty efa maty, na handeha amboly vary na handeha amboly bokala any mity tsy afaky matahotra. Raha kidikidy tezaina hoe ogana dokotra misy mangalatra, vilagny misy mangalatra, ary izao fa miditra amin'ny fandoroatrano amin'ny dimy dia efa samy magnidy trano, samy magnidy fiangonana, mifagnatona, gn'olo mipetraka ame kombo, izany hoe ambany volo atanakidigna agny
magnatogno tanambe apetraka eo gnana efanagnany da magnatogno tanambe atory satria sy mahatokagny sanaky sy mahatokagny reo. Manoloana io tranga io dia natanteraka fivoriana tsy ara-potoana etsy amin'ny INFP Mahamasina ny sabotsy ho avy izao ny mponina avy any amin'ny fokozavisoro mipetraka eto Antananarivo. Fa vaovao eto Antananarivo renivohitra kosa, famerenana amin'ny asa ny tany mpanjakana na ny domaine public no ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana raha ny nambarany teo anivon'ny M2PAT tsy azo atao ny fifanarahana amin'ny orinasa tsy miankina sy ny fanatanterahana fotodrafitrasa tsy nahazoana lalana amin'ireo tany mpanjakana ireo ka nahatonga ny teo anivon'ny ministera eo ambany fiadidinan'ny repoblika misana ny tetikasan'ny filoham-pirenena sy ny fanajariana ny tany nandray fepetra mikasika ireo tany mpanjakana ireo mba ho tompontsoan'ny be sy ny maro. Manazava momba izay Andriamatoa Gerard Andriamanoisoa atale jeneraly ny fanajariana ny tany teo amin'ny fandraisam-peo ny Ajatiana Randriamisaina. Laza aminareo zany zay miverina fanjakana mamerina amin'ny asa ny atao hoe domaine public. Ny domaine public raha andresana ny lalàna 2008-013 manazava be dia be izy amin'ny article 3.7 raha mamaky sika dia milaza hoe lalana ny lalakely resantsika rehetrarehetra ny place publique ny jardin ny square zany reny parvis reny pitsipitso rehetrarehetra dia ao anatiny ataontsika hoe domaine public. Dia ny domaine public ao amin'ny article 4 dia tsy manavaka fa naty titre amin'ny fanjakana izy na amin'ny collectivité ohatra hoe commune urbaine d'Antananarivo miresaka ny lakanosy nareo le rano mihitsy dia lazainty article 4 ty fa rehefa domaine public izy zany dia inalienable insaisissable imprescriptible aleo tsy azo vonoina tsy azo amidy tsy azo avadika fananolotsotra dia mitondra ny ma domaine public fanasoavana ny tompontsoany be sy ny maro azy ka izay mitondra ny fanazavana amin'ireny resaka nataon'ny commune urbaine d'Antananarivo ireny hoe manao ny fanjakana amin'izao fotoana izao inona no mitranga etonosy hatramin'ny 74 zany domaine ny lakanosy dia ataontsika hoe domaine public jardin public manodidina azy fa milaza fotsiny fa ny plan d'urbanisme hatrany amin'ny 74 tamin'ny 2004 dia mbola manamafy fa ny lakanosy sy ny manodidina azy dia jery an'ilay hoe lac artificiel dia jardin public ty manoloana ny lakanosy. Ao anatin'ny jardin public zay domaine public izy dia eo le resahana hoe tsy misy azo atao fanarahana amina privé ataonao fotsiny tsy manaraka ny fipetraky ty lalàna na dia titre ary sahana ao anatin'izay. Dia zay mahatonga ny fanjakana hoe mba ho tompontsoa ambonin'ny be sy ny maro vahoaka rehetrarehetra mampiasa azy dia manala ny fandelingelenana amin'ny domaine public amin'ny fanjakana. Dia zay mba tonga ny nanala n'ilay mpivarotra ao anatina marché zany zao le domaine public atao dia ny sorona izy mamerina amin'ny asiny ny domaine public zany ny asa ataontsika amin'izao fotoana izao. Ny asa ataonosy Mahamasina zany dia fanavaozana sy famerenana amin'ny asiny le maha jardin public azy zay voalaza ny lalàna dia zay le ataontsika amin'izao fotoana. Mikasika ny tsena izay nahorony komina etsy amin'ny esplanada Analakely kosa dia maro ny tsy fanarahan-dalàna mikasika ny fandroenana natao ary tsy nahazoana lalana tamin'ny ministera ihany koa izany araka ny fanazavana hatrany. Zany tsy mety foana le filazana hoe eto Antananarivo tsika dia misy kommune regny milaza hoe ty tany ty titre aminy mangataka tany amin'ny fanjakana aho dia soatany fanjakana aminy le izy dia iny tsy ny fananana titre iny tsy hahafahana manao zay tia natao fa mbola jereva lina ny affectation an'ilay atsika manana plan d'urbanisme letsy zany mametraka an'le classification an'izany ratsirahety tsy maintsy respectena zay dia adidin'ny ministera ny manaramaso ny fanajana amin'ny plan d'urbanisme. Iza dia andraikitra manontolo ny ministera jery hoe najarain'la kommune ve zany tsy najain'ilay plan d'urbanisme voasoratra. Dia zay mahasarotiny anay mafy hoe planady rehefa ohatra parking izy zany fa raha ho déclassentsika tsena izy dia mbola procédure hafa plan d'urbanisme avao tsika vao manala azy. Dia zay noresahana teo hoe ny titre tsy manala ny resaka madomaine publika dia ny eo amin'misy planady zany ny olana anankiroa misy le kioska mandika alignement ray zay alohan'ny poste atsika dia mahita sy mibeny hoe trottoira satria ny alignement an'iny dia mitovy amin'ny talala rariasa dia jerynareo mijery azy fampiasana azy. Dia faharoa tsisy permis de construire article 179 ny liasa io mazava be. Fahatelo ny kisaka ndray tsika le eo amin'ilay pavillon zay nasiana an'ilay trano vaovao sy ilay oval zay ao anatin'ny trottoira mihitsy teo aloha zany dia fandikana domaine public. Farany mba anentanana antsika hoe misy an'ilay arrêté mikasikan'ny ZPPLP na ilay faritra fiarovany resaka patrimoine architectural an'Antananarivo no adzainy ZPDS sy maire teo daholo iny dia ny commune urbaine an'Antananarivo maharete na dia arrêté municipal ary iny hoe nytaotrano atao ny abeny zavatra atao mahita koa ministera fa mbola tsy no adzainy commune amin'izao fotoana izao koa izy arrêté zay fa maninona mpitondra hatramin'izay nanaja azy fa maninona amin'izao fotoana izao
tsomanatsan'izay. Raha ny momba ny tany etsy anoloan'ny farina nosy kosa dia mbola tafiditra ao anatin'ny domaine public araka ny fanazavana satria ny farina nosy ihany no misoratra amin'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Fanatsarana hijerena ny tompontsoan'ny besiny maro no ataon'ny fanjakana hoy ny fanazavana entina Andriamatoa Rasolomampionina azypirenena talea jeneraly ny fananan-tany. Ny amin'izao fotoana izao raha mikasika ny eto nosy manokana marina tokoa fa nisy resabe nivoaka tamin'ny gazety tamin'ny herinandro lasa iny mikasika le hoe manahoana marina ny momba ny tany ao anosy. Marina tokoa ny voalaza fa any commune urbaine ny laka, izany hoe le dobo anosy io a, misoratra aminy a laka anosy a zay manana ny titrany izy a manokana, fa zany akory tsy mahasakana ny hoe tafiditra ao anatin'ny domaine publika io laka io, misoratra amin'ny anosy maro amin'ny commune urbaine marina io. Fa misy fifangaroana kely angamba ao anatin'izay zavatra izay satria lay toerana izay nanaovana le fanajari nanaovana jardin nanaovana ny fanamboarana manodidina ny lakanosy dia toerana tsy tafiditra ao anatiny io a tany a zay misoratra ny commune urbaine io. Ohatra zao ty jardin eto ampitan'ny ministere ty a de misy le hoe tany a magasin a petrole anosy, mitondra ny titre io a 7406. Io tany io a de misoratra amin'ny chambre de commerce de l'énergie et de l'agriculture tamin'ny 1932 zany a no nameny fanjakana ho ampiasain'ny chambre de commerce io terrain io a amin'izao fotoana zao a amin'le maha hoe domaine public azay a destination zany de hoe amboarina izy a mandeha ny assainissement de naverina ny fanjakana malagasy io ary ny klasena ho lasa faritra voatokana zany hoe ho ampiasain'ny besiny maro io toerana io. Ka somary gaga ihany zany hoe ao anatin'ny fanadiovana ny manodidina nanosy zay ho tompontsoa amin'ny besiny maro a amin'izao fotoana izao a, kanefa lasa ohatrany hoe zay indray no lasa disadisa eto. Ny zavatra tena ilaina amin'izao fotoana izao de fifanomezan-tanana fa tsy fifampisotomana akory. Samy miatrika ny fampandrosoana ny firenena isika, samy manana tompo, manana adidy a ho amin'ny fampandehanana ny tompontsom-bahoaka. Ka lasa ohatrany hoe rehefa mandeha manao ny asa fanadiovana, asa fanaovana fanasoavana ny tompontsoa amin'ny besiny maro a, de misy indray sasany misintona hiemotra. Ka zay zany ny ministera dia tsy miemotra izay amin'izay asa fanadiovana ny sisina nosy izay. Tetsenkilany kosa ny teo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra nilaza fa ny filan-kevitry ny tanàna no tokony hanapa-kevitra ny amin'ny fanatanterana ny asa fanamboarana na fanatsarana ny tanàna tao eto Antananarivo. Tsy ara-dalàna noho izany ny fanapa-kevitry ny ministera eo ambany fiadidiana ny repoblika misana ny tetika asan'ny filoham-pirenena izay manao ny asa ankehitriny. Tokony hisy aloha ny fakanany hevitra ireo filam-pikambany filan-kevitry ny tanàna niaraka tamin'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Andriamatoa Faustin Andriambahoaka filohan'ny filan-kevitry ny tanàna anao miresaka momba izay. Amin'ny maha filoha filan-kevitra fotsiny ny lazako hoe misy tanteraka ny atao hoe violation ny principe de légalité amin'ny zavatra atao ireny. Raha ohatra sika tsy jery amin'ny hitatsika ho anatiny eo fa ny ben'ny tanàna irery ihany no manana ny ataontsika hoe fahefana manokana mikasika ny atao hoe polisy administrative. Ny fanjakana folibe zay ny a dia pouvoir judiciaire ny azy. Raha misy zavatra tokony hitany fa tsy mety amin'izay pouvoir judiciaire nanan'izay dia manana fahefana ngeza be izy manao ny atao hoe contestation, ary io a dia tokony misy fifanatonana eo amin'ny rafitra anakiroa eo amin'ny tanàna zay misokatra isan'andro varavarana afahana mandray. Ny zavatra misy nefa dia reny hitatsika reniko dia mampalahelo ihany, ary mbola tsy nivory ny filan-kevitry ny tanàna hatramin'izao a, fa raha ohatra hivory dia hiveriko fa mety anahirana ihany ny délibération zay ho avy. Na izanonatyzany nefa dia hikena eo amin'ny tanàna Antananarivo a ny fahafitana zavatra ho amin'ity vahoaka ny Antananarivo tia, nefa hiverinay fa atao anatin'ny ara-dalàna kosa sy fanarana lalàna velona eto amin'ny tany sao fanjakana. Nisy momaly ny valandresaka nataon'ny teo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra ho an'ny mpanao gazety momba izay. Raharaha izay ankoatra izay dia noresany teo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra ihany koa fanofoana ny fanjakana avokoa ny ankamaroan'ny fidiram-bolan'izy ireo araka ny fanazavan'ny lefitra faharoan'ny ben'ny tanàna. Isan'izany ny vola alohan'ireo fiarabe miditra eto Antananarivo hatramin'ny 2 miliara sy 200 tapitrisa ariary ny vola tokony hiditra amin'ny kaomina amin'izany kanefa nofoanana. Ankoatra izay dia efa nomena baiko ihany koa ny isaky ny fokontany fa tsy miara-miasa amin'ny kaomina intsony. Andriamatoa Julien Randriamorasata lefitra faharoan'ny ben'ny tanàna Antananarivo no miresaka momba izay.
fanjakana ny tokony anampy anay nefa asorony ndray le ressource financiere aminay, voaka loi de finance, voaka ny loi de avy any amin'ny intérieur na mafisin'ny préfet, tsy avynareo lena ntsony ty fidiram-bolo ty, nefa ne io ressource financiere anay io ange tompoko, efa tao atramin'izay io e, tsy ressource no verement créé tsy voniforona akory ka hoe mila zao procédure ndretraketsinao fa tao ary zay zany zao ary vola nydafy teo de 2 200 000 000 ariary zany a no makaky any efa sorona io ressource financiere anay io. Mampalety fa tsisy piatsony zay eto, getraina zany izay a, de rehefa voakety zay a tsisy are de ataony asanay, de rehefa ataony asanay a de milaza fa tsy mahavita azy ny komin'ny urbaine fa fanjakana mahavita azy. Oka reo tompoko, miangavy anareo zay, ny principe général zao mirégir ny administration territoriale, ny fanjakana de miaya ny collectivité, zay le principe d'impartialité de l'état. Anjaran'ny fanjakana zany tsy miandany atsy na miandany aroa fa anazy ny collectivité de tokony ampiana, fa fanjakana tokony tsy hifaninana tsy hifaninana amin'ny collectivité, tsy hifaninana amin'ny commune urbaine Antananarivo, ka milaza fa hoe manaova raha mahavita ianareo. Mampalahelo zany, tanananareo amin'ny parlementaire, tanananay aminareo conseil municipaux, zavatra ketrehetra zany renao tompona andraikitra. De io zany zay fa mianjanja re reto tsisy pia mihitsy zany le komin'ny urbaine Antananarivo, satria le fokontany no verina mba fitaovana anakiray anampy anay fa mpandrosoana zany a dia tsy avela miara-miasa aminay. Porofony zany nasorona ny emblème ny commune urbaine any amin'ny fokontany. Izay mikasika iny fa lafo mba vao hafa tanteraka kosa, hiditra amin'ny fanisana ny mponina manomboka ny volana aprily izao ny eo anivo ny ivitoeram-pirenena misana ny antotanisa na ny instat, vita ny asa fandraketana antsary ireo toerana misy trano fonenana na ny kartografia hanamora ny fanisana ny mponina ny fahavitany ho azy io. Mandritra ny iray volana no anatanterana ny fanisana, mahery ny 5 arivo sy 2 alina kosa ireo mpiasa hiasa amin'izany. Ireo mponina eny fotony ihany no tsongaina anatanteraka ny asa. Any amin'ny taona 5 ambin'ny folo sy 2 arivo kosa vao tena ho vita tanteraka ny fanisana rehetra ny mponina. Voarakitra amin'izany ny asany ny isan'ny lahy sy ny vavy, ny trano fonenana sy ny sisa. Andriamatoa Rajaonera Ida Clément, talé generalin'ny instat, no mitondra ny fanazavana. Fanisana iverana manomboka any volana avril, volana avril io ny hetreretra anaovana anazy. De volana avril iny fitana azy mety latsaka azy tapa-bolana koa ny iveriny aza teknika, mbola angony ireny de hoe ahoana amin'ny fomba nangonaninkeo manko, mbola tsy maintsy misy organisation mafimafy any zany satria miara-mientana daholana ny any toerana ndratsy mangaiky ny fanjakana na iny stady na zay olona atao hoe manana ny moyen de transport aza ahoana mampiakatra an'izyiny dia Antananarivo anaovana fikatsika rehetra. Ny agent recenseur any amin'ny 5 arivo sy 2 alina nefa mety tomby eo satria jerena tsara aloha ahoana ny aingan'izy raha ohatra somary milantolanto de ampiana ny agent, de eo amin'ny 100 eo zany ny contrôleur superviseur. Ny samponina zany azo mitytony ity mponina amin'ny akapobeny fa ny traitement lavalava satria be deaibe ny zavatra tsy maintsy kirakirainao anatiny ao, satria tsy hoe isamponina fotsiny no anatiny fa hoe fiziny lahy fiziny vavy ahoana ny sokajo taona lazaky le fanotanina teo hoe manahoana ny trano fiziny isa de zavatra maro fanisana mponina disy fa misy zavatra maromaro any ilay ao anatiny ao a, ohatra hoe namoaka anisan'ny kizy inona no asa ataontsika hoe asa lehibe zany na principal ho an'ny mpitantana fianakaviana ndray mpianakaviana ary mpianakaviana zay mamelona ny akonany zany zavatra mbola avoaka daholo zany. De io zany tsy hoe vita amin'ity taona ity, mbola mitoetra ny amin'ny 2019 fa niverina ivoaka amin'ity taona ity ny samponina. De tomanana aloha zany zao de efa misy eo ny anaovana azy zato zany tsy mandingana be ohatra an'io satria raha tsy ahivina mitentina 5.75 $ ny vola ilaina amin'ny fanatanterana ny fanisam-bahoaka eto Madagasikara. Efa azo kelikely io vola io ka afahana mamita ny asa. Ny samponina no fantatra amin'n'ity taona ity saingy mbola misy pitsopitsony maro kosa ny famoana ny asan'ny tsirairay sy ny trano fonenana. Fanampanazavana. Ny kartografia zany amin'izao fotoana izao dia efa vita zany ny kartografia zao, ny travaux de terrain zetretra zany efa vita, fa ny manana fanatsarana ny karta any amin'ny birao sisa no atao mba azahoana mamokatra an'le karta hoentin'ny mpanisa eny toerana eny amin'ny fokontana rehetra eny. De zay zany zao dingana manaraka, de ao anatin'izay koa ny fanofanana
fanfanana kaskady natao hoe koa fanfanana misisy satria ny rafitra nataterana ny fantsanam-ponina dia arak'izao somary averina kely amintsika mpiaino. Misy ny atao hoe responsable régionaux, zany hoe eo amin'ny faritra 30 ny faritan'ny stady ara teknika anaovana ny fanitsana dia misy responsable tsirairay 30 ny isan'ireo. Ireo responsable régionaux zao ndray rehefa vita ny fanofanana andreo dia manofana ny superviseur. Superviseur misy 30 koa ny misy. Ny superviseur ndray manofana ny contrôleur. De ny contrôleur manofana ndray chef d'équipe. De ny chef d'équipe manofana na ny agent de censure na ireo mpanadiady na mpanao fanitsana eny amin'ny pôly. Le cartographie amoahana carte. Ao anatin'ny carte io mipetraka daholy ny trano fonenana rehetrarehetra. Zay toetra ny fonenana tinidinina dia na hipetrahamponina na ohatra hoe fiangonana rehefa toerana zay misy azahoana olona misy mipetraka ao anatiny. Fa ny verina ny tokona indray omaly ireo mpiasa avy amin'ny orinasa afaka bairay antsoina hoe ny toeretsy Andraharo vehivavy miisa 350 no very asa satria mandeha ny resaka fampiasa robot ity orinasa iray ity. Ireo mpiasa manao ny tricotage moa no voakasika izany. Efa nisy ny fitokonana nataon'izy ireo ny volana desambra 7/2 mitakin'izy ony sy ny antsasaka ramany saingy mbola tsy nivaly izany hatramin'izao. Nanomboka omaly ary toy atao anatin'ny 3 izay fitokonana ataon'izy ireo izay. Raha tsika ary ny resaka nataon'ny mpiasa iray teo amin'ny fandraisam-peo ny Nandriana Randrianarivonjy. Zay le mpiasa tao amin'ny kinitoira tamin'ny desambra zany zay nitenenina hoe tsy misy asa fa amin'ny volana marsa zay vao miasa. Dia zay zany nanontany hoe manahoana tsy manahoana ny fipetraky le karama. Dia izy zany a tsy nitenenay hoe afaka mame karamanay izy fa hoe 100,000 par tête ny afaka omeny anay. Nefa le 100,000 zany a tsy mahavita rina tsy izay mananjanaka mianatra mandoa fatrano mandoa vidinjiro tsy ampianay le 100,000 mba hoe de misalera zany ny angavinay zany. Nefa zany izy a tsy afaka mean'le de misalera ony zany zareo. Fandrirarira teo ihany nanontany nefony foana zany zay mpiasa miaraka amin'ny telegemo de zareo zany tena nivongivona hatramin'ny farany fa tsy afaky ny ame anay a anio vola de misy alera io fa tsy maintsy le 100,000 foana. De zay zany nampatonga anay a nandeha tany amin'ny inspection de nanatrika syndicat de zay nampatonga anay nanana ny tigrefy ity. Zay zany zao mipaky an'le zoanay le akan'le préavis satria zany arakaraky ny feoeninay zany de ohatrany hoe ahovaina robot koa nga hoe le société de zay tricotage ihany nitratran'io fa le finition mbola misy miasa ao. De zay zany a paky zany zay hoe tsy akan'le 100,000 le de misy alera tsony fa le préavis ndray zany nitakina amin'izao de efa nampiakarina any amin'ny tribunal moa io raharaha io a de amin'ny laka misy zany izy io no didim-pitsarana tandroany latsinainy a de raha pitso talata de larobia zany ny farany eto fa amin'ny laka misy zany any anosy amin'izay mihaino an'le valin'le fitsarana io zany de tsy fantatra zay valiny io zany nahoana nahoana. Zay aloha zany no fanantena ndresy satria efa misy syndicat zany miaraka aminay maromaro. Fa nome fitaovam-pianarana na kit scolaire ho an'ireo mpianatra eto Madagasikara ny fondation Akbaralis ny Rotary Club Mahamasina. Ny Rotary Club Mahamasina no misana ny fizarana amin'ny faritra Analamanga raha toa ka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena kosa no mandray an-tanana ny fizarana ny amin'ireo sekolim-panjakana mila izany manerana ny nosy. Ny fondation Akbaralis kosa no misana ny fahatongavan'ny fitaovana any amin'ny seranan-tsambon'ny Tomasina. No tanterana omaly ny fanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena niaraka tamin'ny fondation Akbaralis sy ny Rotary Club Mahamasina amin'ny fanomezana kit scolaire ho an'ny mpianatra. Andriamatoa Paul Rabary, ministra ny fanabeazam-pirenena no manampy fanazavana. Araka ny resahany administrateuran'ny fondation Akbaralis teo a dia ny faritra Analamanga dia ny Rotary Mahamasina no mizaran'ilay izy a dia ny ivelan'ny Analamanga dia rahana ministera ka ireo ankizy sahirana no nahazo tombony amin'izay kitskolera izay zany. Ray contenera ilay izy a miankina amin'ny izy ao zany fa mbola tsy fantatritsika ilay satria dan avy amin'ny Rotary Bonsolay ilay izy fa tsy hoe zatra ny vidiana akory fa dia zay fanomezana avy amin'ireo a olona fanandinam-batsay a no hitatsika rehefa misokatra ilay izy fa feno ny conteneur araka ny filazan'ny fondation sy ny Rotary.
Izay vaovao izay ihany koa ry tompoko lasy tompoko vavy no entina mamarina ny fampalalam-baovao teto amin'ny radio Antsiva tamin'ity maraina ity. Ampatsiavina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'izany. Olontsotra telo no maty vokatry ny fifandonana teo amin'ny Dahalo sy ny fokon'olona ny herinandro lasa teo tany amin'ny kominina Mahavelo distrika ny Farafangana, mandry andriranantsy amin'ny tsifandriam-pahalemana ireo mponina ny antoerana. Fa fiara-pitatitra tany amin'ny lalam-pirenena fahafito no saro ny mpitandro ny filaminana ny tondra rongony 100 kilaomahery sy sokatra 5.7 na fenina tao anaty vatapaty. Nomboka amin'ny volana avril kosa ny fanisana ny mponina araka ny fanazavana teo anivon'ny ivotoeram-pirenena misana ny antotanisa. Isaorana ianao tompoko lasy tompoko vavy naharitra ny an'ny fampalalam-baovao atra amin'ny farany. Isaorana ihany koa ny teknisianina Patrika Rakotoniriana haingo Malala Natalia no nanolotra ny vaovao tamin'nyity maraina ity ary manome fotoananao amin'ny valora ny feon-gazety anasananao eto amin'ny radio Antsiva hoarin'izay ny fandarana sehatra ho an'ny mpiaino. Amin'ny folora kosa manomboka ny fotoanany flash info. Comme si full